vinao aro manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina miendriny 10 centilitatra. Bonobon, c'est un vrai délice. Avec Bonobon, logité rempli d'émotions. C'est mou. Si doux. Mogul, c'est trop bon avec logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mahery minitra vitsy amin'ny fitora sasany ariva toko lasy toboko vavy miarabanao amin'ity zoma fa telopolo ny volana martsa taona 2024 ity miandry anao ny logité ireto ny lohateny ho any androany. Tsy totosan'ny famariam-bahoaka saika nokasain'ny ben'ny tanàna ny Mahajanga tao androany noho ny fanoherana navoaka ny avy ao anivon'ny prefektura ny Mahajanga. Toka osika raika amin'ny fitopolo tavoahangy no sarin'ny polisy teto Andrenivohitra tamin'ity herinandro ity. Fanamariana ny 7 martsa tany Moramanga miantso ny Malagasy hifanolo-tanana amin'ny filoham-pirenena amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Nahazo vola mitetina roa tapitrisa dolara avy amin'ny Inde ny BNGRC androany. Iray amin'ireo komina mandrafitra ny distrikany Manjakandriana ny komina Ambanivohitra Andriamanitra miezaka manansara izany ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Faltafaraka aminao topoko lasy topoko vavy RDSN anao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny sehatry ny politika izay somary nampafahampana ny tany Mahajanga no mbotsika ity vaovao ity ao anaty alahona. Efatry ny maly ny fifanolanana teo amin'ny ben'ny tanàna izay tompony fikasana morovahoaka atao Mahajanga sy ny fiadidinan'ny prefektura ny Mahajanga izay nanakana izany nitoy androany izany fikasana morovahoaka izany. Nikasanao famariam-bahoaka androany tokoa ny maire ny Mahajanga tsy totoso izany noho ny fanoherana navoaka ny avy ao anivon'ny prefektura ny Mahajanga no io dia nidina an-dalambe akeriny ireo solombavam-bahoaka na ny eo ny tsy fankasitrahana na teo azy anefa izany dia nilamina ny tanàna tamin'ny akabeny ary voafenitra mpitandro ny filaminana ny fiambenana ny tanàna fanadiadiana. Ny lamina ny tanàna ny Mahajanga androany na dia teo azy ireo savorovory saika ny soa ny maraina teo. Teto amin'ny lapan'ny tanàna no ny famory ny andaniny ranokasany anao etsika hitsenana ny filoha teo aloha. Niantrana teto ihany koa ireo mpitandro ny filaminana nanakana izany noho ny tsy fanana ny ireto farany fahazahon-dalana anao ny etsika. Nanohitra ireto mpitandro ny filaminana ireto solombavam-bahoaka ny voakankeriny nidiny an-dalambe ny tety tanàna. Ndao tsika zay mandeha. Zay mo tsaka kay voaka. Zay tsaka kay voaka. Zay. Ano zay voaka zay tilada. Zay tilada sa zay. Zay tilada. Zay tilada. Oi. No
lokasaina hatao teto amin'ny lavoari marolaky io hetsika famorim-bahoaka ho ataon'ny ben'ny tanàna io vao maraimbe dia efa nodidiny miaramila ny toerana ho fitandrona ny filaminam-bahoaka arak'izay voafehin'izy ireo ny tanàna ny totam-pilaminana ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandro nanolona ny famoahana fandrarana hanao hetsika famorim-bahoaka ataon'ny ben'ny tanàna izay navoakana avy eo anivon'ny préfecture raha nampiakatra teny amin'ny tribunal administratif izy ireo tamin'ny iray ora atoandro teo no nivoaka ny fanapa-kevitra fa miantona io fandrarana io ka afaka manao hetsika indray ireto avy amin'ny andaniny fa omaly dia efa niantsony malagasy fanolotanana amin'ny filoham-pirenena era-jonaromampianina amin'ny fampandrosoana Madagasikara raha ny votoatin'ny kabariny tamin'ny fanamarihana 20 martsa 7 tany Moramanga. Nanamafy kosa ankilan'izay ny ministry ny fiarovam-pirenena fa endriky ny fifandimbiasa toerana mendrika ny fifidianana ka tokony hotezaina hiatrika ny fifidianana ny olom-pirenena amin'ny fanampanazavana hatretiny miaro sorojo raraka sy anjara kotonorainy. Manameloka ny fifampiantsina amin'ny fanehoan-kevitra na ambava na an-gazety ny ministry ny fiarovam-pirenena fihetsika izay sokajino tsy manaja ny sotoavina republikanina sy ny fitsipidalao demokratika ka miteraka korotana tsy ahafahan'ny Madagasikara miatrika fifidianana am-pitoniana. Raha tia tandrazana sy mandala ny demokrasia tokoa ianareo anabavy sy rahalahy mitolona ho izany dia tezao sy veazo hiatrika fifidianana ny olom-pirenena malagasy rehetra tsy ankanavaka fa izay ihany no fifambiam-piasa toerana mendrika sy mihaja ary ekeny zao tontolo izao satria manaja ny sotoavina republikanina. Manangany ampony malagasy ametraka fanamby ampisandratra ny Madagasikara kosa ny kabariny filoham-pirenena teto Moramanga nandritra ny fanamariana ny 20 martsa 7 mbola manonitra ny fahatarany Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana isika izy saingy tratra ny tanjona raha misy ny firaisan-kina. Firaisan-kina ho fisandratany Madagasikara raha teo ny lohahevitry ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana 7 tamin'ity taona ity. Filompirena dia samy laza aminao fa namadika bangy izy tao anatin'izay fataona izay fantany ny bangy avoavadika ary fantany fara izany miangaina dia afaka miazakazaka mpandroso ity firenena ity tsika topilasy tompivavy omeo tanana izy manolo tanana aminao izy androany tahaka amin'izay efa nangatany anao anolo tanana foana tsy vita ao anatin'ny ray andro ny fampandrosoana firenena topilasy tompivavy tsy vita ny olona nanankiray ny fampandrosoana firenena topilasy tompivavy fa ianao no ilaina ny tananao ny tongotrao ny sainao ny fahavononanao ny fitiavana tandrazana zany ny ilaina amin'ity androany ity ho velominao amin'ity androany ity ampandrosoantsika ny firenena. Ao anatin'ny vinan'ny fisandratana ny fampandrosoana ny toe-karen'i Madagasikara indrindra eo amin'ny lafin'ny fambolena raha ny lahatenin'ny filoha malagasy hatrany no amafisiny ihany koa fa isan'ny zava-dehibe ny fisandratan'ny toe-tsaina. Eo amin'ny pejy trangam-piarahamonina dia toka osika misy raiky amin'ny 70 tavoahangy no saron'ny polisy teto Andrenivohitra tamin'ity herinandro ity. Tavoahangy vidiana eny Analakely no ampiasain'ireo mpisoloky raha araka ny fanadihadiana eny Mianadahy kosa ireo olona voaroiroy tamin'izay asa ratsy izay araka ity vaovao izay tateriny miasorojo raraka sy anjara kotonorainy ity. Ny fiandohan'ity herinandro ity naharay fitarainana mombana toka osika ny polisy judisiaire ety amin'ny faritany Ambohità. Misy araka amin'ny 50 tavoahangy ireo toka osika izay mitety-bidy enety sy 4 tapitrisa ariary ary niteraka fa tsy antoka ho an'ireo mpanjifa niaran'ilay fisolokina. Rehefa nanao fanadihadiana ny polisy, nisy baoritra nahitana toka osika hafa miisa 20 tratra ihany koa teny Analakely ary fantatra tamin'izany fa midin'ireo mpisoloky 7 alina ariary ny iray tavoahangy. Mitotaly 9 ny olona voaroiroy tamin'izao asa fisolokina izao, isan'izany ireo olona 2 5 taona sy 5 taona enjehana ho isan'ny atidomin-kotrika tamin'ny fanamboarana toka osika. Tonga dia nanao fanadihadiana izay ary olona telo voasambotra Ambohivato ny andro ny alatsinainy io niaraka tamina toka jionista miisa 1 amin'ny 5
Tonga talata afaka amin'ny 20 marsa izany mpanavety izany ary voasambotra teo Analakely ny vehivavy anankiray miaraka amin'ny toka miisa 20. Ny rehevan'iny dia voasambotra ireo le vala tena manamboatra ny zavatra toka osoko io zany. Ankoatra ny kalitaon'ny rano izay ny sasany matsatso ary ny sasany somary marihatra kokoa, tsisy mahasamihafa azy amin'ny tena izy ireo toka osika hoy ny fanazavan'ny polisy. Toy ireny karazana orinasa kely ireny mihitsy ireto mpisoloky ireto rehefa nataony fanadihadiana ny fomba fanamboarana izany whisky osika izany. Vita tavoahangy izy Analakely eo dia sasany ny tavoahangy dia alainy le fanaovana fanjairana kiraro reny dia sotoiny le 12 heures dia atsofony eo le whisky mavoro zany dia saromanjala dia maka indray izy sur le famina zany zay vidiny any amin'ny araka ny teniny dia iny apetany eo amin'le lohan'le tavoahangy zany dia saromany eo dia ohatrany kaste le toka amizay. Marihana fa mety hitera-doza ho an'ny fahasalaman'ny mpanjifa ireo akora ampiasain'ireo mpisoloky mba hahatonga ireo toka osika anana endrika sy loko mitovy amin'ny tena izy. Mandra-piandra ny fotoam-pitsarana azy, eny Tanimora ny 4 tamin'izy 9 menada, ny 2 kosa nahazo fahafahana vonjomaiky. Iatoko ela dokam-barotsika dia miverina itondray anolotra ho anao izahay ny toy ny actu. Saranao manjohitra ny logité toy izasika ny fandaharana izay anoloranao ny vaovao. Isantsongadina tamin'ny herinandro tia ny fanofanana andreo mpitantana ny ZAP eo amin'ny sedrany fampianarana izany manera Madagasikara anatin'ny fampidirana trano mpanabetsaka anavaka amin'ny tolo numerika ny fanjakana amin'izany ka anisany fandraisan'ny filoham-pirenena azy ireo ho any androany. Noho izany dia nozarainy filoham-pirenena tablety avokoa androany ireo chef ZAP manerana ny nosy Anarivon'ny Mahery izy ireo no nisitraka izany tablety izany izay entina miasa sy mandefa ny vaovao amin'ny tontolon'ny fampianarana any amin'ny faritra misy azy tsirairay avy. Rehefa avy navita fiofana momba ny PSE na ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana ireto chef ZAP manerana nosy ireto dia noraisiny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana avy loha indray izy ireo androany. Notolorana tablety tsirairay avy entin'izy ireo hanatsarana ny asany ireto chef ZAP ireto, tokony hanana fahasahiana ka anaiky asa ho an'ny fanovana ny chef ZAP izay tsy mpampianatra fotsiny fa mpanabe indrindra raha nambara ny filoham-pirenena. Ary izay mahafa indrindra ny mpanabe eo amin'ny asa mpanovana taony dia zao fangamony isan-kizy raha voaniditra androany dia rapitsy dia afa-panadina, angamony isan-kizy voaniditra androany dia rapitsy dia efa nivoaka ny fianarana. Ianareo malala tsara fa ny asa mpanabeazana dia asa lavitrezaka. Ary izay niraisantsika, ary izay foto-kevitra izay nefa voleko ary mbola voleko ary tsy tsarotra ny teny amin'izay fa asa lavitrezaka, mila faharetana ary izany natonga amin'ny teny foana hoe alay vonamana ny fotoana ry namako rehetra. Notsindrin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena ihany koa fa efa fampidirana sahady ireo mpampianatra anatin'ny tontolon'ny fifandraisan-davitra izao fanomezana izao. Ny chef ZAP rehetra dia ilay tablety zany ahafahany miasa amin'ny fomba fiasana zany hanomezany andreo ary anisy ihany koa fitaovana izay hanomenandreo chef ZAP ireo hanatanterahany asany. Mandidina ny 7 sy 700 ireo chef ZAP nisitraka ny fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena tetỳ amin'ny lapam-panjakana avy loha androany. Tsy ahivina fa ny ZAP na ny zone d'administration pédagogique dia sampana iray anatin'ny fampianarana eo anivon'ny DREN sy ny Cisco. Izy ireo no misana ny fampiofanana mpampianatra sy ny talentsy-sekoly eo amin'ny faritra iray misy azy. Arakaraka ny isan'ny sekoly eo amin'ny distrika misy azy no mahabetsaka ny andraikitra sahany.
fa androany ny andro faharoany etsika foire de Pâques etsy amin'ny village voary Andotapenaka. Ho fanomezana fahafampo ny mpitsidika dia mitohatra ny tolotra isan-karazany sy ny fihenam-bidy ataon'ireo mpandray anjara marobe eny an-toerana mitatitra ny Antsiprian'izay ary Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Trano eva maro isan-karazany avy hatrany no hita misongadina raha vantany vao tafiditra ety amin'ny village voary Andotapenaka. Rehefa kojakoja ilaina ho an'ny fety toy ny akanjo, ny kiraro, ny poketra, haingo isan-karazany dia tazana ety amin'ny voary avokoa. Tsy latsa-danja amin'izay ireo kojakojan-dakozia sy teknôlôjia vaovao ary ireo fanaka ao an-tokantrano araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Maro azo isafidianana tokoa ny entana aty amin'ny foire de Pâques ary ankoatr'izay dia mitohatra ihany koa ny tolotra isan-karazany sy ny fihenam-bidy ataon'ireo mpandray anjara ho antsika mpitsidika mandrapahatapitra ny hetsika. Dia mampiavaka anay misy ny arrivage be da be nefa koa izay manao an'ilay solde tota 10 000 ariary sy 20 000 ariary. Tsy mandiso fanatananareo zavatra rehetrarehetra atao aminay fa manasa anareo tonga fa betsaka nefa nazo dia mbola miandry anareo foana izay. Safido zany dia manao tolotra amin'izao foire izao dia ny avantage n'ilay izy zany mametraka compte ianao dia ohatrany misy facilité de paiement zany hatramin'ny fin mois d'avril dia misy remise be da be. Manana promotion be dia be zay ao fitaovana an-dakozia ao koa ny fanadiovana trano ao ny appareil fanaovana musculation ao koa ny produits cosmétiques 100% naturel. Misy tolotra manokana izay promotion daholo ny produit anay na amin'ny cheveux na visage dia manasa antsika ho tonga maro ato aminay. Misy produit misy shampoing, masque ohatr'izany koa ho an'ny tarehy. Saika afa-po avokoa noho izany ireo mpitsidika rehetra sendranay. Mora raha teo ny entana ary maro azo isafidianana. Misy zavatra azo jerena sady ohatran'ny karazana ohatra misy ny échantillon zavatra rehetra ato amin'ity foire ity. Eny misy fihenam-bidy ihany aloha sasany hitako nanomboka tery aloha riza dia misy ohatrany hoe 50 000 tsy dia fahita firy. Misy hoe zavatra manokana hovidiana ve sa akanjo ngamana, akanjo amin'ny paty. Tena mahafinaritra be ka sady vory olona misy amin'izao. Tsy diso anjara ihany koa ireo izay niaraka tamin'ny kilonga satria nisy ny kilalao marobe hita tetỳ an-toerana. Raha mipetsy moa ny faradoboka ho an'ny hetsika foire de Pâques andiany faharoa ety amin'ny village voary Andotapenaka ka dia manentana antsika izay mbola tsy tetỳ. Amin'ny pedi social kosa taoriny fandalovan'ny rivodoza ava sy Eliakim farany teo dia mitoetra ny fanarena ireo faritra ravan'ireo rivodoza ireo. Nahazo vola mitetina roa tapitrisa dolara avy amin'ny firenena Inde ny BNGRC androany vola izay hoentina anampiana ireo atrabona any amin'ny faritra avaratry ny nosiny andao ary arahany eo amin'ny rindran-tsary ny Zoa Randretsalama. Raha ny salany safarany mijanona ho 120 ireo olona maty tamin'ny rivodoza Eliakim farany teo, 5 alina mahery eo ireo tsy manan-kialofana, 4 sy 2 alina mahery kosa ireo ravatrano. Ireo mponina any amin'ny tapany avaratry ny nosy no tena voamafy tamin'ny rivodoza iny. Mba ho fanampiana ireo trabona tamin'ny rivodoza farany teo dia nanolotra vola mitetina roa tapitrisa dolara ho an'ny BNGRC na ny bromsana ny loza voajanahary sy ny tandidon-dozy Inde androany. Vola natokana manokana hanampiana ireo trabona tamin'ny rivodoza ny fanesy. Akaiky ny fiafon'ny firenena indiana atsika ary tsika koa zany efa nisy foana ny endriky ny fiaramiasa tamin'ny zaroa tamin'ny firenena rotota zany irarina ito izay fiaramiasa zay zany amin'ny manaraka ho amin'ny tombotrony rotota zany firenena rotota. Efa taona maro Inde no niara niasa tamin'ny Madagasikara, porofo ny fifandraisana teo amin'ny firenena rotota izao raha ny fanazavany ny ambasadorn'izy ireo androany.
fa amin'ny district ny Manjakandriana sika mahamarina koa ao anatin'ny commune ambany vohitra Ambohitrandriamanitra. Commune izay mbola eo andalam-pandrosoana ary tsy mikely sorika ao amin'izany ny ben'ny tanàna any Antoerana. Ny fanena tamin'ny Andrialalana Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala teto Andrenivohitra androany ny ben'ny tanàna ny Ambohitrandriamanitra ka ny tafatafa makasika ny fampandrosoana ny commune. 70 kilometatra miala ny Renivohitra no misy ny commune ambany vohitra Ambohitrandriamanitra. Commune iray ao anatin'ny district Manjakandriana. Saika mpiompo sy mpamboly ary mpanao saribao avokoa ny ankamaroan'ireo mponina izay mitotaly 2 sy 1 alina eo ao anatina fokotany misy 10 toy ny commune rehetra dia miezaka mampandroso ny tanànany ny ben'ny tanàna amin'ny alalan'ny fanorena ireo fotodrafitrasa maro ilain'ny mponina toy ny sekoly, ny tobim-pahasalamana, ny famatsiana rano fisotro madio sy ny maro hafa. Na dia fananika ny 20 taona aza nitondra inga ben'ny tanàna dia miaiky izy fa mbola maro tokony amboarina anatsarana ny fiainan'ny mponina iadidiny. Ny farany teo zao dia nahazo FDL tamin'ny fanjakana zay isaorana azy mitetina 12 tapitrisa ariary. Raha ny tetika asan'ny commune amin'io dia entina nitarana ampidirana ny jiro eny amin'ny hôpitaly sy eny amin'ny tapitanàna ny Renivohitra ny commune eny Ambohitrandriamanitra. Io ihany koa ireo fokotany zay mbola tsy manana rano fisotro madio zany dia efa mandala mpikarakarana ny dossier momba an'izay zay misy ihany koa ny lalana zay mampitohy anamatsara Ambohitrandriamanitra amin'ny commune Miadanandriana dia ao anatin'ny fanaovana fangatahana ao anatin'ny projet fery indray zao zay amin'izay dia gatahana fanampiana amin'ny resaka apport amintsika zanakapelezana sy fanjakana. Isan'ireo commune nahazo ny famatsim-bola fampandrosoana ireo fitsinjaram-pahefana na FDL ny commune ambany vohitra Ambohitrandriamanitra. Na izany aza dia miezaka tsiroa ny mpitantana ny tanàna ho amin'ny fitadiavam-bola ampandrosoana ny tanàna iadidiny sady ho famalifaliana ary fampialam-bola ny mponina indrindra amin'izao fetin'ny Paska izao dia hisy hetsika ataony. Fiara-miasa amin'ny commune Ambohitrandriamanitra sy ny tarika anantenana dia ny producteur anankiray Ranja Prod no iseho eo ka eto zany dia manentana ny zanakapelezana sy ny olona rehetrarehetra ao tanàna ny Ambohitrandriamanitra enitsika tsara ny zavatra ezaka izay ataony ben'ny tanàna miezaka izy ka ny olona miezaka mendrikapina izy amin'ny lafiny rehetrarehetra zany ka dia manentana antsika rehetrarehetra sady manatrika ny fampisehoana no mba mamangy tanindrazana. Mpanakanto zay misaorana miaraka amin'ny zanakapelezany ihany koa izy io zay hoentina anafana ny lendi de Pâques ao amintsika ka dia ao zay hoe manasa antsika rehetra satria anaka ny tarika anantenainy izahay ao amin'ny kianja malalaka zay asety eo tapitanàna zany sady fety sy hiala voly izany ireo mponina sy zanakampelezana amin'io no hitondra ny anjara-bliky no fampandrosoana ny Ambohitrandriamanitra. Fa mitohy hatrany kosa etsy-ankilan'izay ny fanomezana fahafampo ho an'ireo mpijery amin'ny alalan'ireo horonantsary 3D etsy amin'ny plaza Ampeflo. Mitondra amintsika mikasika ireo fandaharam-potoana mandritra ny farany herinandro ity ary ny ity fanadihadiana izay entin'i Sonia Andrenirina sy Zora Andretsalama ity. Efa nanomboka ny alarobia teo ny 3D en fête tety amin'ny plaza Ampeflo izay nentina hanomezana fahafampo ny mpianakavy amin'izao akatoky ny fety ny Paska izao. Ho an'ny androany dia ny sary miaina Hôtel Transylvania 2 no nisantatra izany. Ireo kilonga madinika moa no saika maro anisa tazana tety an-toerana. Faly sy ravo tokoa izy ireo satria miavaka amin'ny sary miaina fahita isan'andro no nojeren'izy ireo androany. Mahafinaritra be mihitsy. Les sensations mihitsy mahafinaritra be. Tsara be. Tsara be. Tsara be sady mahafinaritra be. Tsara be. Dia satria ohatran'ny hoe tena en réalité ilay izy. Mahafinaritra be. Any hoe misy fivoarana zany eo amin'ny lafin'ny teara teknika sy ny tariny rehetrarehetra. Tamin'ny andronay tsy ohatran'izao fa cinéma dia mijery fotsiny ianao ity zany misy an'ilay 3D ny lunette etsetra dia mahafinaritra. Ireto manaraka ireto indray ary ny fandaharam-potoana ho an'ny Rampitso Asabotsy fa raika amin'ny 30 ny volana Martsa ety amin'ny plaza Ampeflo. Amin'ny 10 maraina ny horonan-tsary Pacific Rim 2 izay jerivana fa blockbuster. Amin'ny 2 tolakandro Le Voyage de Gulliver ary amin'ny 4 arivo Harry Potter et les reliques de la mort partie 2. Ireo rehetra ireo dia amin'ny endriny 3D avokoa. Koa manentana antsika rehetra ary ho avy daholo fa mbola tsy diso anjara ianao raha toka ka rapitso vao manjifa ny toeranao. Tsahivana fa iray alariary avokoa ny fidirana ho an'ireo horonan-tsary 3D rehetra voalaza teo ireo ankoatra ilay blockbuster.
fanomezana fahafapo amin'ny mpakafy olona tsary malagasy dia isan'ny projection-ny gisa maintsy mandritry ny fetin'ny paska izany hoe ny lahatsy ny latsinainy. Lavalava ny farany herinandro amin'ity ka ho anao izay maniry ny hiala voly dia fantaro fa misokatra ho anao hatrany ny plaza ety Ambefilo ny alahady sy ny alatsinainy ny paska ho avy izao. Pejy ny kolotsaina hatrany dia tonga eto Antananarivo amin'izao fotoana ny toerana filanonana amin'ny alina le taxi B club rehefa nisy any Tsiranana, Mahajanga, Tomasina ary Nosy izany. Tsy ho latsa-danja amin'ireo efa misy any amin'ny faritra ity osokafana eo an-tanimena ity ka ampiaina ireo fihetseham-po mampiavaka ny taxi B club ho an'ireo aty fety eto Antananarivo fanadihadiana dokavaritra ary iarana amin'ny miarinirina Rananja sy Doda Rajanjato. Taoriny Nosy Be, Antsiranana, Mahajanga sy Tomasina dia tonga eto Antananarivo izao ny le taxi B club. Toerana filanonana mampifangaro kolotsaina maro ao anatin'ny toerana iray amin'ny alalan'ny mozika. Isokatra isan-karivo ity toerana ity ka andray ny fandihizana miaraka amin'ny DJ na ny clubbing. Ankoatr'izay anefa dia ifandimy isan'andro eto Antanimena ihany koa ny fandraisana anjarany rehetra na ny artista na ny olon-tsotra. Isy matetika ohatra ny fampisehoana iarahana amina artista, isy isan'andro ihany koa ny karaoke miaraka amin'ny fanentanana samihafa. Isan'izany ny fikarakarana lalao tahaka ny any amin'ireo taxi be rehetra any amin'ny faritra izay hanomboka tsy ho ela. Tsy ahivona fa ny taona 2000 no nisy taxi B club voalohany ka tany Nosy Be no nisantarana azy. Efa viana ho an'ny mpanorona hatramin'ny ela kosa nefa ny anokafana azy eto Antananarivo amin'ny maharenivohitra Madagasikara azy. Taxi B. Inonay fa ho tian'ny olona eto Antananarivo ny le taxi B. Misy ireo mihevitra fa natokana ho an'ny olona avy any amin'ny faritra ihany ny taxi B. Diso izany. Isy mozika ho an'ny rehetra, ireo karazana mozika rehetra. Manantena izay fa ho tahaka ny any amin'ireo taxi B rehetra ny hafanana lanonana ato. Ankoatr'izay dia misy fanovana kely ho an'ny eto Antananarivo satria isokatra amin'ny hariva ny taxi B noho ny fisiany after work eo amin'ny karaoke. Olona tena matiana no andraikitra izany miaraka amin'ireo tsakitsaky isan-karazany mba hanome fahafinaretana ho an'ireo te hiala ny fitohanana famovoizana amin'ny ora io. On va essayer de faire un petit truc sympa pour les gens qui n'ont pas envie d'être dans les embouteillages à 18h. Ny toerany le club teo aloha no hivadika ho taxi B club. Hotokanana ny alarobia ho avy izao ny taxi B club Antananarivo eo Antanimena. Isokatra amin'ny fomba ofisialy ho an'ny rehetra kosa ny alakamisy 5 aprily izao amin'ny alalan'ny seho lehibe iarahana amin'ny Christelle. Ho any ivelantsika any amin'ny faritry Gaza. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny miaramila Israeliana sy ny teratany Palestiniana anarivo ny vadika ho herisetra ny fihetsiketsehana hitakina ny amerenana ireo Palestiniana voatery ny tsomponenana noho ny ady vokany. Palestiniana 10 mifarafahakely no namony ainy ary mahery ny 300 ireo naratra fanadiadiana. Ils appellent cela la grande marche du retour. Des milliers Diaben'ny fiverenana izay no iantson'ireo Palestiniana izao hetsika ataon'izy ireo izao. Ahitana mpandray anjara anarivony ary kendrena ho tanterana mandritra ny 9 herinandro. Hetsika natao anoherana ny fanakezana ny Gaza fa indrindra hitakina ny amerenana ireo Palestiniana voatery ny tsomponenana hatramin'ny nahatongavandrizareo Israeliana ka niteraka ny ady. Voandro voalohany hetsika nefa dia efa nafana ny fifandonana teo amin'ireo Palestiniana anarivony sy ireo miaramila Israeliana. Nirefitra ny entona mandasatra arimaso teto Gaza, nivadika ho herisetra ny diabe ka vokatry ny tifitra nataon'ireo miaramila Israeliana. Teratany Palestiniana 10 farafahakely no namony ainy ary mahery ny 300 ireo naratra. Voalaza fa misy 100 n'ireo tireur d'élite Israeliana miparitaka amin'ireo zohy Palestiniana. Araka ny fantatra, manamafy ny atafidiran'ny pitsikilo mandritra ny fanamariana ny pakany jiosy izay anomboka rampitso zoma arivo Israely. Arankelan'izay manameloka ny Hamas izay eo amin'ny fitondrana ho isan'ny mampirisika ireo Gazaoui nitarika ny fifandonana.
any ivelany trany atsy France Lyon no anatanterana ny RNS na ny rencontre nationale sportive izay etsika fanao ny teratany malagasy eo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena. Olona 7 arivo no andrasana amin'ny ity fiaonambe ity ankoatra ny lalao fanatanjahantena dia misy ihany koa fampirantiana ara-kolontsaina samihafa trano eva 10 no ilahatra mandritra ny 3 andro hanaovana ny etsika hiditra mivantana amintsika avy any Lyon ary Ravo Ranarivelo ary mitantara fohy ny fanomanana sy ny ampiavaka ity RNS 2018 ity. Aorianao zao hitanareo manomboka miomana zareo miaraka amin'ny stand ny gasy efa manomboka tonga aty Lyon manomboka tonga avy any amin'ny toerana maromaro ka hitantsika tao fahitalavitra ny Drumina raha pitsoa ny momba ny RNS io raha pitsika zany mandray any Olivier Ramananary filohan'ny CEN mikarakara ny RNS aty Lyon. Dia hitantsika koa raha pitsoa ny momba ny resabe hitantsika amin'ny réseaux sociaux amin'izao fotoana izao momba ny prix d'entrée ny RNS dia hitantsika mivantana eo eto amin'ny Drumina dia manome fotoana anareo raha pitso zany mivantana avy aty Lyon France mamerina fitenenana Madagasikara raviny DRS ho an'ny Drumina. Izany makasika an'iny mazava azy fotanterina antsika miandalana eto ihany ny fizotro izay RNS izay. Iny ihany koa mamadika antsika eo amin'ny tapany faharoa izay ireto izany arahanao anasananao. Mandritra ny fikarakarana ireo namony no entina amintsika ao anatin'ny zanam-pandaharana ECO. Taiza no nifatsihana tamin'ny azo fijaliany Jesoa Kristy izay indray kosa ny hoianao antsika. Andray anjara amin'ny lalaon'ny tanora aty Afrika izay ataon'ny Djibouti ny faraparany volana aprily ho avy izao isika anisan'ireo arahanao anatin'ny tapany faharoa. Dia ireo rehetra ireo no mbola anasananao hatrany sy saraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay hiato vetivety ao anatin'ireo todoka varotry reto isika dia heverinety ihany ao anatin'izay tapany faharoa izay.